Ikala Solomon dia ampen'ny penina landranomainty na i R. Jasmin Darmon. Ireo hamelona ny tantara, Zoma Aminirina, Louise, Tiana, Daniela. Mpandray feo, Antonio Rasamolson. Mpanatontosa, Gaston Randriamanalina. Marary Kay marary be hay hay mila tsy zakako intsony hay marary ahy e marary hay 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 hay. Aza dia be taraina loatra ianao ramatoa ity a! Tsy hoe vehivavy samba vao hiteraka akory ity ianao. Marary aho Razo a! Mitabataba manao izay hamenatr'olona mihitsy. Jereo ange fa aty amintsika daholo ny mason'ny olona e! Tsy aminao marina ny toerana rangahy ity a! Kay! Manaikitra anie ilay izy e! Hay! Manaikitra izy izany a! Marary anie izany Rajean e! Marina raha mba vitako intsony koa ity miteraka lava ity fa tena marary aho. Ao, ao, hafa kely sisa ramatoa ity a! Efa tsy ho sivy volana intsony ange e! Sady ianao aza dia mitabataba mafy vava mahasosotra. Sady mangina ianao fa efa inkiora sazy. Ay, zay, zay Rajean, zay fa ho avy ilay zaza Rajean a! Ay. Humm, manahoana nareo mivady? Manahoana Rasazy a! Ary toa mitaraina mafy madame izany, angaha vao sambany hiteraka ity ianao ô? Inona koa no vao sambany eo Rasazy a! Efa fahaenina io fa izy no tsy mahazaka marary. Minainaina foana mahamenatra olona ery. Fahaenina? Ie. Andao aloha mandrosoa hijerena an'izany e! Mangina teo le rangahy tsy manjary ty fa vonoiko tsy voky aloha an! Maninona ny vonoinao le ramatoa ty a? F'enao ty ve mitapy e? Ka mandreraka mihitsy ny ataonao tsinona ka! Haingakaingana ô! Sa tsy marary indray ve madama? Zay ary ny anao zay! Zay, zay anie dia vita e! Oay e! Ah! Saika niala trano ny aiko mihitsy ka! Tsy hevi-dratsy mihitsy aho vao nahavita an'ilay izy teo. Tena reraka aho rasazy a! Kely be ny aiko. Eny e! Rariny ianao raha ho tsemboka ka! Lehibe koa anie ity zaza ity e! Sady tataka ianao, mila mizaitra kely mihitsy aloha an! Oay! Fa hizaitra ahoana moa izany rasazy a? Fa nga tsy mety raha ajanona amin'izao fotsiny? Mahatahotra fanjaitra aho rasazy a! Aza mampime madama a! Tsy azo avela amin'izao io fa lasa tsy tian'ny vadinao eo ianao. Ao? Fa izao aloha e! Efa vita ireo fa sady hanjaitra anao aho ny hiresaka isika. Ndao ary e! Sady mba ataovy moramora ihany rasazy a! Aza manahy ianao e! Fa hono aho madama a! Firy taona moa ianao io raha tsy mahadiso? Efa lehibebe ihany aloha izaho e! Efa 27 taona aho rasazy a! Ah! 27 taona ve ianao dia efa niteraka enina? Ianao mantsy rasazy. Ny tokantrano tokoa tsy ahaka fa dia tsy mora anie e! Tsy mora ahoana e? Azonao lazaina ahy ve? Ianao andrandrana indray hono izany rasazy no anafenana ny loha sola? Tahaka izao ny fandehany e! Zazakely mbola nianatra no nadaladalain-dRajean. Vao afaka CEPE iny mihitsy aho dia nitambatambaziny hoe ampiadaniny hono aho raha manaiky hiara-mandry aminy. Izany hoe hiaraka hatory aminy Rasazy a! Kay! Sady mba ataovy moramora moa Rasazy fa tena marary anie izany e! Oay, azafady fa sady variana mihaino ny tantaranao mantsy aho io e! Ialana tsiny e! Andraso mihitsy ary aloha fitoko ity e! Sady iny ny zanako eo fa efa entin'ny nampiakanjoin'ny stagiaire. Ao fa tohizantsika avy eo ny resaka. Eny Rasazy. Ary malaky mahazo nono anie izany zanako izany madama e! Mba nalaky tokoa izy ity rasaziko, tsy toy ny zokiny rehetra teo aloha mihitsy. Sady ianao koa azy ity efa tonga sahady ko. Angaha tsy misy asa atao hafa intsony ianao rasazy? Ah, fotoana mahavitsy asa anay izao fa aza manahy ianao madama a! Hanararaotra hiresaka fotsiny aminao aho dia amin'ny maha tsy maha eo ny vadinao izao. Hay. Hay moa, sady bediny aho raha tratra no nahafantany fa mitantara amin'ny olona ny zavatra iainanay mivady ao an-tokantranonay io. Alefaso ary dia mbola tsy eo izy e! Saingy dia efa manasady koa rasazy a! Ny amin'ny olana aterak'ity zaza ity tena marina aloha satria tsy mbola nen'ireny mihitsy ilay izy. Fa ahoana? Olana amin'ny inona? Angaha zaza tsy nirina izy io ianao e? Ianao mantsy Rasazy. Raha tahaka irey Rasazy tsy niteraka intsony aho. Fa ny adalan-dRazao no mbola hiterahanay ohatran'izao. Adalana ahoana e? Angaha moa tsy eranareo mivady ny hiteraka e? Tsy azonao marina ny tiako hotenenina Rasazy a! Hitanao Rasazy a! Dimy vavy ny zanakay mivady ao an-trano ao izao. Efa tena tsy te hiteraka intsony aho Rasazy saingy Razao tsy nanaiky fa hoe mbola miteraka ihany hono izay mandra-paha zazalahy. Izany hoe miteraka lahy kely izany. Ity izao dia tena nantenainay mivady mba ho zazalahy mihitsy. Kinanjo dia mbola vavy toy ny mahazatra ihany. Ohatran'ny hoe olona voaozona hiteraka vavy izany ze Rasazy a! Oh madama! Enina vavy amin'io anie izany ny zanakareo e! Ie! Dia raha hitany fa mbola vavy ihany io dia moa ve tsy hanaiky foana izany izy fa dia mbola hiteraka foana nareo mandra-pahazo lahy? Ka izay anie Rasazy no teneniko anao hoe asa koa izay mbola olana ateraky ny fiterahako vavy ity e! Raha izao mantsy tsy hanaiky mihitsy. Vadiko iny ary fantatro tsara mihitsy ny toetrany. Ka maninona raha manao fandrindram-piainam-pianakaviana koa nareo e? Ka zavatra tsy hampiteraka izany raha zaza atao inona? Ny fitadiavana zazalahy tsy hamelana iny rangahy iny mihitsy fa dia ndao ihany aloha. Eny e, aleo aloha ajanontsika eo iny resaka iny an. Mbola tohizana avy eo fa tohizo amin'izay ary ilay tantaranao teo e. Andraso kely aloha haka toerana tsara rasazy fa ohatran'ny tsy azokazoko loatra izany aiko izany ka andraso aloha e. Ataovy tsara ary aloha izay azahoanao aina tsara e. Ao ary fa tantaraiko anao e. Saingy izao rasazy a. Tandremo sao teneninao amin'olona izao fa vonoan-dRajean mihitsy ary tena vita ny mamono anah raha henony any amin'ny olona any izao a! Matokisa ahy ianao madama a! Ie! Ie! Henondry vetivety ange za e! Fa iza no resahanao? Za ve? Ie! Ianao mihitsy ka! Ela mihitsy nitadiavako fotoana hiresahako taminao saingy androany vao tena hitako ianao. Hay! Ie! Resaka inona loatra ry Jean a? Ataovy haingana ary fa za mbola andeha hanondraka anana rehefa tonga any an-trano e! Ao fa biko ianao e! Zany? Aha! Fa zao ary e! Dia tena efa ela re no naniriako anao izay Jacqueline ka! Mbola teny amin'ny EPP iny mantsy ianao dia efa mba efa nandrasako afaka cepe kinanjo dia afaka soamatsara. Ka dia aleo avy dia teneniko mivantana hoe mba manana faniriana te hiaraka aminao aho Jacqueline a! Tiako ianao ny tena marina e! Ah! Dray re! Maninona re? Dia tsy menatra akory ve ianao efa olon-dehibe io? Za anie Rajean ka mbola zaza e! Mbola 14 taona anie za e! Zaza kely aiza kosa e! Ny taonanao kely fa ny vatanao efa efa ngeza be kosa ve e! Mbola tsy nisaina an'izany akory aho fa aleo aloha hianatra dia mety eo ny tohiny e! Sady bedin'ny dadanay amin'izany koa. BEPC tsy anarana ka efa nisipa sahady ve? Hum, tsy sahy re raha zao no tena marina e, tsy sahy. Dia kosa re tsy, ny fisin'ny saina akia no mitondra ny ao a! Sady raha izay tian'ny MDB no arahana dia tsy hanana sitraponareo mihitsy ianao. Izay aloha marina ihany saingy. Saingy inona e! Ao fa raha manaiky hiaraka amiko ianao dia ampiadaniko anie e! Fidiko daholo izay rehetra tianao sady alaiko vady angatahako amin-dry papanareo ianao. Ianao kosa ve moa tsy vavy te hahazo be e! Aiza no hanarahanao ny zavatra izay tiako satria raha hiteny ianao dia teneniko daholo izay tiako rehetra rehetra. Ianao mantsy. Teneno ary zavatra iray izay mba tianao ianao izao e! Avy dia naterahako. Tena marina? An! Ndrasory. Inona re e? Hum, hitako. Izao ary a! Mba hividiano salovana sy raoby aho, dia sady eto mijery vidéo koa. Mampime ahy ty anao ty ka. Inona mampime? Zavatra iray no angatahako ho teneninao nefa zavatra telo be izao no angatahanao. Ka samy tiako daholo ireo telo ireo ko. Raha manaiky ianao an, dia vidintsika sy ataontsika roa daholo ireo androany. Tena marina? Ie! Raha manaiky ity zavatra iray angatahako ity ary ianao dia sady mbola omeko vola sy hividianako izay tianao sy zanako sy ompianao. Hum! Tandremo ary sao mibala anao an! Dia sanatria ve ka? Eny re Rasazy a! Dia ny androtr'iny ihany aho dia efa efany. Vitany tanteraka. Oadray re ry lanitro a! Tena mbola zaza loatra koa ianao tamin'izany e! Ka atao ahoana moa Rasazy a? Izay ange olona sahirana e! Na ny fitafiana aza tsy zarizary. Dia hoe ny tena mirongaronga sy miangaran-janahary mba tsaratsara endrika fa dia eh eh! Ny somban-drazao re Rasazy ny fiainako a! Izay ihany izany dia avy dia lasa mpivady nareo? Ianao mantsy Rasazy. Angaha ve moa vitan'iny fotsiny e? Lasa za-dratsy anie za dia nataoko fanao ny mangataka matetika taminy e! Izy koa moa tsy nanaiky fa ny azy dia mila iny zavatra fehizay fehizay. Za koa sady lasa zatra loatra moa zatra nahazo tolotolotra sy nahazo izay niriko dia farany rendrika tanteraka aho Rasazy e! Rendrika ahoana indray izany e? Betroka re Rasazy a! Ny toetranaka. Hozy izy ny betsileo izay, bikina hozy izy ny zatovo ankehitriny. Lava, nitsaika, navesatra, nitondra rano, nibaby kitra izany rehetra rehetra izany Rasazy a! Ianao ity koa dia mahatsikaiky a! Ka izany arako, ity ahy ity efa firy zanaka tamin'ilay gaigy tsy manjary saina iny sahady ity. Reraka Rasazy. Dia ahoana hono ny ray aman-dreninao naheno an'izany hoe ianao bevohoka? Ry zareo kosa anie Rasazy ka olona mora atao e! Tsy afaka nahoana satria nahay niresaka loatra ity Razan ity dia resy lahatra moramora teny ry zareo. Oadray re ry lanitro, dia tsy mba nisy na fahatezerana na hoe mba fitarainana tany amin'ny mpitandro ny filaminana ve? Zaza tsy ampy taona anie ianao no bevokana e! Eny ho'a! Papanay aloha somary mba nihenjana ihany e! Saingy vatany vao nanaovan-dRazan ny lela mamy dia Nilefika ihany farany. Lela mamy ahoana indray e? Ka etoana hono ny fianarako e! Tsy avelany amin'izao hono aho raha tsy afaka baka. Hanampy an-dry papany ara-bola hono izy sy ny sisa sy ny sisa re Rasazy a! Dia nefa tsy nisy vitany mihitsy ve? Inona ny eo Rasazy a! Vola ankazahoana fotsiny ny azy. Raha mba nanana ve moa aho na dia BPC fotsiny dia ho tahaka izao hozy ianao ny fiainako Rasazy a! Raharaha marina izany e! Eny e! Aa, izay ny vadinao izay miditra izao fa. Aleo aloha atsahatra eo ny amin'iny Izany mihitsy. Manana manahoana ianao raha raha iza moa Rajean moa? Ie, salama tsara ry Sazo fa ianao manahoana? Mba notadidianao tsara kosa ny anarako. Oadray, ahoana moa no hanadinoako anao e? Ireny tantara be ireny kosa ve moa? Oadray, fa tantara be inona izany ry Sasy? Sao afangaronao amin'olona hafa ary ity izaho ity e? Oay, saika afa-baraka marina mafy, saika niteniteny foana teto. Azafady Rajean a, tena nampitoviako tamin'ny olona hafa marina ianao teo. Ialana tsiny e! Za mantsy saika gagako. Ka manahoana hoa ny zaza sy ny reniny ao e? Ao ry zareo tsy dia maninona ka. Koakoaka ve moa hiala fa ny atahorana no tsy misy ko. Tsara izany rehefa tsy maninona ry zareo ka. Nefa tsara ihany raha mba entina mamonjy mpitsabo izany koakoaka tsy miala izany a! Ee, koakoaka kely dia efa mahazatra kosa anie Rasazy e! Sady vola efa tokony hazoana siramamy sy kafe ve moa ahahaka amin'ny fanafody indray? Raza a! Aiza ary ianao izany? Tsy andoavam-bola anie ny fikarakarana ny fahasalaman'ny zaza sy ny reny mampinono eny amin'ny toeram-pitsaboana e! Eny e! Saingy fotoana tokony hahavitana asa kosa moa ve ho lany any indraika? Tsy manaiky an'izany kosa Raza a! Aza atao tsinontsinona ny fahasalamana! Raha sanatria anie mihombo ny aretina ka mety ohatr'izay fanahianao rehetra izany ny lany e! Tsy aleo ve avela any izany resaka izany Rasazy fa tsisy hoe aretina daholo ange izany hoa aminao e! Eny indray ary ko! Fa ho aiza harivariva aloha ity ianao ity e! Soa mantsy maika ianao nefa misy resaka kely mba tiako atao aminao izay. An! Ela nikasako hiresaka taminao manokana saingy tsy nety tafahoana mihitsy isika e! Raha izay hitako moa ka tara ity Rasazy ity. Hum! Hisy raha manjary eto androany e! Dia aminao fa za eto no hipetraka. Oadray! Tsy aleonao ve avy dia eto akaiky eto Rasazy fa inona no ataona lavitra eny e? Humm! Tsia Rajean a! Aleo aho eto fa sady mafana koa aho io e! Fa zao Rajean a! Tiako raha mba ianareo mivady no hiresahako an'ity nefa. Oadray! Tsy hamely indray Rasazy ity. Zay mivady indray hono. Ah, fa angaha moa Rasazy tsy hoe izaho irery indray no tadiavinao sy nikasanao hiresahana ka izay mivady ahoana indray ary? Ka hitanao, zao mantsy le izy Rajean a, mandinika momba anareo mivady ahako, manao kelezana loatra nareo dia tonga saina aho hoe maninona ka raha nareo mivady raha mba mandrindra ny fiainam-pianakaviana e! Nareo a sahirana amin'ny famelomana ny zaza maro ireto, no mbola marefo vokatry ny rotoroto koa ny ainareo. Ehe! Ianao kosa Rasazy dia manapaka lalalalalala. Oadray! Fa manapaka lalalalalala ahoana e? Ataoko fa mba resaka iny ity kasainao atao amiko. Kinanjo moa. Neny ô! Aiza angaha no nasiana am-po fa tsy hitako anie misy azy e! Tsy amin'ny toerana misy azy ao mantsy. Koa aiza ry sambany fa ao ambody paiso ihany no fasiana anazy a! I Claudia no namoaka azy tao tamin'ny maraina dia anontanio izy. Re, hay moa i Haingo mantsy e! Ka tsy hitako aroko. Andraso ary fa anontaniako azy indray e! Ah! Maro loatra koa mantsy nareo zanako dia tsy tsaroako intsony na ny anarana na ny ataonareo e! Mandreraka mihitsy izany raolona a! Za mba ianareo fitapitahana ireny fa ny tena efa mba faly ery hoe izy zavatra kina zavatra hafa tsy manjary iny ny tiany atao. Aza mba tratrako fa ataoko mihinan'ny ampango masiso mihitsy ny ahy. Neny a! Mamo indray anie dada e! Dia efa ho isan'andro kosa ity toakanao ity tato ato Rajean ka! Efa mila tsy ho zaka intsony marina e! Dia efa miteny anao aho izay ry Jacqueline a! Mampitalina anao aho a! Hum! Sambany a! Atao inona aty ary ity e! Alaivo io pot io, mandà tsy hihinana ny rainareo vary. Hitabataba eo indray raha tsy omena sakafo haingana an! Inona tsara hoe tenenin'ity ramatoa ity a? Alaina teo ny pot hihinanako isakafoanako. Pot nanomezana sakafo ahy a? Aza mampiomehy anao ry dada ka! Tena efa mitapy mihitsy ity rangahy ity. Tsy ny pot no nananao sakafo fa hakisaka ny pot. Mazava fa manakaiky ny toerana nisakafoananao. Za va tsy mbo gaga a? Donc vao omenareo sakafo am pot aho satria mamo. Fa mamo taiza indray hono kay ty dada ty e? Sady inona izany mampitabataba anao avy any izany e? Toa za mantsy no ampitandreminao fa tsy azoko a! Ka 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 raha sazinareo iny e! Maninona? Za dia mampitarina anao miresadresaka ao amin'iny olona iny a! Fa misy inona izany e? Fa nataony inona tany ianao? Ka za mba iresadresahana sy tereny amin'izao fatina fisafisahan-draha zao. Ianao ity ra zao dia mahatsikaiky ka. Zavatra hahasoa antsika anie no mba hanoroana hevitra anao amin'izany fa tsy hoe inona akory na hoe zavatra Tsy ratsy e. ilaiko hoa, tsy ilaiko, tsy mila. Hitako manakataka-dresaka amiko ery izy. Hay ianao izay andresena lahatra any hevi-petsiny. Ao koko mba voa izy zay ko. Sady mino aho fa tsy nanery anao izy Razan fa mba soso-kevitra ny azy e. Ets. Diniho tsara aloha e. Ee. Raha ohatra mantsy ka hanao ohatranao daholo ny olona dia hiteraka foana foana eto tsika. Dia ahoana? Ataonao tsy vetivety foana moa dia ho feno Madagasikara raha izany no tena misy e. Olona hafa no azony amin'izany Razakiline a. Tsika tsy hanao an'izany mihitsy mihitsy a. Na ahoana na ahoana raha mbola za koa vadinao. Hum. Aza dia miteniteny foana kosa ianao ry dada a! Na zay aza any am-pianarana efa tenenin'ny mpampianatra hoe mba manaova fisava sao simbasimba foana mbola kely. Sady maro isafidianana ange hono izany fa arakaraky ny toe-batanao e! Hum, zay ary nenao. Na ny ankizy aza efa mahafantatra ny dikany sy ny vokany. Ianao ty nefa mihizingizina amin'ny fandavana. Inona tsara hoe ry sampany a? Ianao io ve zany efa manao an'izany a? Dia miteny anao aho a! Manaovanova an'izany ange aho hitanao ahy tsara e! Sady zavatra tsy mampiteraka ange hono izany no sady mahavoan'ny inona ity cancer. Aza miteniteny foana ianao ry papa fa mahamenatra olona raha misy maheno izany a! Aza dia miteniteny foana kosa ianao ry papa fa mahamenatra anie raha misy maheno e! Hohano ny sakafonao sady hum dia rehefa voky dia matoria fa aza mitabataba intsony fa mandreraka be ka! Ise! Fa aza moa aloha fa misy zavatra ilavako anao e. Hum. Fa misy inona e? Mba manimba torimaso maraina koa rangahy ity rangahy ity ka. Ny zaza efa migafy tsy misy atoriana amin'ny alina nefa ianao ity manelingelina maraina indray. Fa misy inona e? Hum. Marary ny lohako ramatoa ty a. Mahalemilemy daholo ny aiko rehetra. Mahakafoka ianao ka eo ianao mibe resaka eo. Ee, angamba tokoa. Ndana ary aloha mba haka ravimanga kely aho atao masamaitso analana an'izany e. Mbola misy totosakay moa raha tsy diso e? Inona tsara? Aza mifanadala maraina moa rangaha ty a! Andro mbola maizina io ka za no adalainao. Azafady mihitsy a! Mba saro-drerana kosa ity anao ity ka. Ndana ary mba andraho ankizy ihany fa tsy tsy velona mihitsy ny aiko izany k'ilay aza. Mitsangana ianao rangahy ity dia ndana mandeha maniraka anazy ihany fa tsy za no adalainao eo a! Mba sahy mamalivaly ahy kosa ianao ity ka. Mba ihany ary ity anao andehanako e! Sady maninona moa izany no natory taty amin'ny sisiny taty aho? Ny hamamoanao aza sahala amin'ny inona ko? Mba misy tsaroanao moa ny resakao sy ny dohiko ianao hatramin'ny alina? Na ny nahatongavako tato ary efa nanjavozavo tao an-dohako ka aiza no nahatadidiavako an'izany e? Hein? Aiza? Mbola ho fatifaty foana ianao amin'ity taokanao ity fa ataovy ihany. Odry. Fa inona no ataoko tato alina? Aiza moa no hitanisako aminao ny hadalanao e? Fa zao Rajean a! Hein? Inona marina no tena hevitrao momba an'ity fiterahana tsy misy farany ity a? Tsotra fotsiny ny arma Toté a! Inona? Za tsy hanao an'izany na inona na inona na maninona na maninona! Ka tsy ianao anie nanao an'izany Rajean e! Hevitra fotsiny no anontaniako anao. Na za na ianao tsy mahazo manao an'izany tsika e! Raha ohatra moa ka avy niteraka lahy ianao dia mijanona miteraka tsika. Atsofoko rano ianao sy ny fisahanao. An, dray Rajean? Aiza ka za irery amin'ny 11 zanaky ny ray aman-dreniny eny tsy mba hanan-janaka lahy mihitsy. Ohatran'ny olona voaozona. Hum. Ianao ity Rajean an. Maninona indray? Ka na dia hiteraka 20 ary tsika ka vehivavy daholo dia tsy hijanona mihitsy fa hiteraka foana foana foana. Oh ramatoa ty a! Tsy mahazo teny gasy ve ianao ty e? Na hiteraka 80 vavy aza tsika vao hahazo lahy dia tsy hijanona tsika raha tsy misy lahy tahaka an-drainy eo. Moramorainao tokoa mantsy ny aiko lany amin'izany Rajean fa aina anie ny miala amin'io e! Za hamelona azy aza ity tsy kiviko ianao indray no tia be raharaha ato. Raha kamo hanefa adidy ianao tsy milaza ve ho anao tsy. Andao kay tsika mianaka mba handalo kely any amin-dRasazy aloha fa tena tsy azoazoko mihitsy izany aiko izany a! Fa naninona ianao ry Neny a? Dia tsy fantatro e! Reraka loatra kosa moa ianao amin'ity hafanana be ity ko! Sady navesatra koa iny charbon noentinao tamin'ny maraina iny. Ny zaza amin'io etsy andaniny mandamaka koa ny fibabena azy sy ny fampinonoana. Dia efa ela no tokony hilamina ange izaho ity fa dia ny hadalan-drainareo mihitsy no tsy mampilamina ahy ohatr'izao akia e! Sady tokony mba samy mandray fanapahan-kevitra irery kosa ange neny indraindray fa tsy dia ianteherana amin'i Dada daholo ny zavatra rehetra e! Na dia ny fanindràna ny fiainam-pianakaviana izao dia tokony ho vitanao irery fa tsy iarahana aminy intsony. Ndry ity mantsy an! Hum! Mbola zaza marina ndry! Ataon-dry Farafato anie manao an'izany moa tsy dia asa fotsiny raha tsy teny erana? Sady ny tokantrano koa re tsy tsy mety loatra raha zavatra goavana ohatran'izany no tsy anaovana teny mierana. Zao moa ka ianao no tena mizaka ny fonjany sy ny eran'ny aiko. Ah, varian-dresaka ange nareo mianaka izany e! Oay, Rasazy kosa mametraka a! Manahoana nareo telo mianaka? Ah, salama tsara Rasazy. Ianao no manahoana? Avy aiza amin'ity andro mafana be ity nareo mianaka izany e? Zo avy teny an-tsena teny izao re ry Rasazy a! Vao saika handalo aminao eny mihitsy izao izay teny mianaka izao io izao ko. Fa ahoana? Fa misy inona? Andao ary hiray lalana fa lalana iraisana ihany io e, sady efa akaiky koa ity ny tanàna. Tsy izany Rasazy fa tena mahatsapa tena hafahafa be mihitsy aho. Hafahafa ahoana izany ry madama a? Aa, ho eto aty aloha babeko ny zaza ry neny a! Ohatran'ny hitako reraka loatra ianao izany. Ary aiza ramose no nareo mianaka no mainty be misolitika be toy izao e? Inona moa Rasazy fa vao nijanona eny an-tsena eny izy izay a! Angaha moa iny hody indray androany raha tsy efa mamo tapina indray? Fa angaha dia tena lasa mpisotro toaka be izy iny e? Ny anao mantsy Rasazy, tsy haiko izay nahazo azy fa dia tena mamo lava izy e! Tato ho ato izay dia mamo, tsy misy andro mihatra mihitsy fa dia mamo foana, mamo e! Fa tena n'inona loatra re? Dia tsy haiko intsony izay nahazo azy Rasazy a! Fa izay akorany no tiany ho zaka mangidy sy ny teranenina amin'ny hadalany. amin'ity hafanana ity ry izy telo mianaka a. Mandrosoa nareo. Misaotra betsaka Rasazy a. Tena tena avy amin'ilay fitenenana hoe tanin'andro mahakaiky amboa, hoy ny Betsileo izay. Henjana marina izy ity ko. O ry Neny a, omeo nono aloha ity zaza ity ka. Jereo anie ilay tsembohany e. Mipatrapatraka tsisy ohatr'izany. Mety aty ary e. Adidy tsy maintsy atao koa moa tena reraka toy ny inona aza ny tenako. Ka izao anie madama no atao rehefa mbola tsy resy lahatra amin'ny fisa nareo e. Izao harerahanareo izao tena efa tokony hiala sasatra amin'ny fiterahana mihitsy ianao. Ianao no tsy rasazy. Ataonao faran'ny sitrapoko ve moa tsy efa ela za nanao an'izany rangahy vadiko iny dia tsy zaka atao resena lahatra mihitsy. Henoko daholo anie ry neny ny resakareo indray maraina iny e. Resaka inona izany ry sambany? Ka tamin'i dada le mamy be iny re ry neny a! Izy le nitabataba be resaka pô iny e! Izy le nampaka ravimbomanga vao maraina anao iny. Hay ve! Asa re na inona no navoan'iny vadiko iny tena mba marina mafy. Nisy fotoana iny vadinao iny nandalo teto amiko teto an, dia niresahako momba ny fisa. Fa tabataba izay nataony hateto izay an! Tsy manaiky iny rasazy na ataonao inona na ataonao inona, tsy hijanona hiteraka hono izy raha tsy mahazo zazalahy. Ny antanany ity efa enina. Enina efa mila tsy ho velona intsony rasazy a! Eny e! Iny moa resaka hafa fa inona aloha ny anton-dianareo telo mianaka e? Hitanao ilay izy rasazy araka ny resakao taminay teo iny? Inona angaha no mahazo ahy fa dia nalemy loatra aho tato ho ato izay rasazy a! Ohatran'ny olona efa mitoe-jaza eo sahady, sanatria moa izany. Aza dia mampimena ianao ity ry Neny ka. Marina e. Ny aloha toa tsy misikina ka sanatria dia efa ho bevoka sahady koa ity ianao. Tena tsy mimehy loza fa ny loza no mampimehy ahy a. Mangina tena ianao ry sambany ka. Aza maneho loza koa ity ianao. Sady mandehana mihitsy ianao mivoaka any aloha. Dia eto any ity zaza ity fa efa nahazo nono kely koa izy io. Aleo hiresaka amin'ny rasazy mihitsy aloha. Aleo izy ho eo madama a. Aleo izy ho eo. Eo izy mba mahafantatra tsara ny mahazo anao. Tsy haiko hoe amin'alahelo lehibe ve sa amin-kafaliana lehibe no ilazako aminao ny valin'ny test de grossesse nataonao ity madama? Enao moa rasazy aza dia mampifilafila fa lazao sady matahotra e! Teneno izay valiny e! Ka dia mbola izy koa anie ity madama e! An? Positif ity, bevoka sady indray ianao. Maninona tsara rasazy e! Andre gaga io! Sahady koa ve sanatria? Ka izay anie ny valiny ato madama e! Jerenao anie ity efa tena tsipika mena be anankiroa midorehitra e! Andriamani, bevoka sady indray ity ny tena. Atao ahoana fa dia hiteraka sady koa izany ko? Hum, dia hanomanana sy fitaovana sady indray izany ko inona moa? Oadray, ary toa tsy taitra loatra akory ange ianao izany madama e! Ka inona moa rasazy ny hataitra an? Ny manaiky raikitra, ny mandà tsy afaka. Efa nanaiky ny tena ka dia atao ahoana e? Atao ny adidy. Araka ny tenin-dRajean izay hoe tsy raha hanao vacances fa dia fanambadiana ity. Ah! Marina mafy tsy izaho indray ity no kivy. Mafy ianao madama. Miaiky anao aho, tena miaiky aho. Inona moa izany fa dia omeko anao izany ny mahereza Rasazy a! Fa dia asa koa izay ho ato na ho lahy na ho vavy. Na mbola ho vavy tahaka ny mahazatra dia tsy haiko intsony. Ah! Ivavaho mafy madama mba ho vavy aho. Amin'izay ianao dia afaka adidy sy tapa-kevitra hanao fisaha. Ka raha mba vitan'izay vavaka moa Rasazy dia efa ela aho no tsy niteraka intsony e! Fa Rajean anie hoa iny e! Rajean. Rajean sy ny dohika ny Rasazy e! Malahelo anao aho madama a! Tsy hitako ny ataoko anao. Inona moa no tokony hampalahelo anao amiko Rasazy a? Za azy ity tsy taitrako. Eny e, tsy dia ny aminao irery anie fa ny amin'ilay zanakao vavy kely iny. Hanana zandry sahady. Marina fa tena diso ilaizana loatra an! Dia efa tsy asako saina intsony izay atondrangahy. Dia ataoko izay hampiadana ny aiko sy ny tenako aloha e. Tsy fantatro ity ato na lahy na vavy fa dia haniko aloha ny hanina. Ndeha adalaiko rangahy iny hoe lehilahy ity ato dia amin'izao mba tanterahiny daholo ny sitrapoko. Lamina tsara. Aiza ny teny ity kay sady efa nitondra sevoly no mbola harary am-piterahana koa. Izy mahalala maka tsirony amin'ny hadalany soa fa ny tenako ity no mijaly. Sady raha mba maro anaka miadana am-panambadiana moa ny tena ka mania. Sady efa mijaly amin'ny lafiny rehetra no mbola maro anaka koa. Inona ary no dia mampisonenika an'ity ramatoa ity eto amin'ity hafanana be ity e? Hum, manaitra koa ilay rangahy ity. Ela ange izay nijoroako teto izay fa toa tsy nety ho tsikaritro mihitsy aho e. Tsy izany moa raha izany fa izao a. Mba mipetraha aloha ianao eto akaikiko eto mihitsy aloha e. Misy zavatra ho hazavaiko anao. Fa hilaza inona indray ary ramatoa ity? Marina tsy mampitahotra a. Mipetraha aloha ianao hilazako azy fa ianao koa izato. Andao ary e. Efa hipetraka aho dia lazao haingana fa mampitataina izy izany. Hitanao Razan? Tany amin'ny-dRasazy aho io dia. Dia inona? Resaka visa indray? Ay! Izaho aza adalaina amin'izany fa tsy hanaiky hatramin'ny farany aho. Dia mba ianao andehanako fa tsy. Aty ianao mipetraka aloha e! Inona? Dia aza tapahanao ny resako rangahy ty e! Hiresaka anie za e! Henoy tsara Hein? Betroka, bevoka, mitoe-jaza. Inona hoe ramatoa ty? Bevoka sady? Ny eo mbola tsy misy na iray taona aza dia efa. Eh eh, mangina ianao e! Bevoka ka inona no tianao? Lasa mbola vehivavy toy ny mahazatra ihany valio a! Aza manao sangisangy ratsy ramatoa ty a! Zaza mbola kely iny ka hoe efa hanana anaka sady io ianao? Mba vehivavy mamokatra loatra tsisy ilana azy ianao ka! Tsy misy ilavana azy e! Mba ianao mbako raha izay. Alaiko tato ity zanakao lahy ity raha izay no tadavinao. Na aleo hamono tena mihitsy izay manaka fa tsy misy ilavana azy e! Inona? Mazava izay e! Zanaka lahy? Fa inona indray? Mipetraha moa ianao aloha e! Mipetraha moa e! Mipetraha moa raha izany fa aza mitroatroatra foana tahaka an'izao e! Hum, ka ianao tsinona mahasosotra ka! Tena mandreraka. Efa hoe mitety-jaza hono aho dia lahy hono rehefa nijeren-drasazy tao ilay izy. Oay re ry lanitra o zany hafaliako e! Raha tena marina tokoa hoe lahy zanako a! Ataoko daholo izay tianao rehetra. Ampiadaniko tsara ianao. Humm clan clan. Dia ampiadano ary za fa betroka lahy ko inona indray? Noho izao hafaliako be androany izao an! Inona no tianao fa ataoko izay izao dia izao. Ohatran'ny hoe mba hanao inona marina ianao raha teneniko ny zavatra tiako izao. Hoy izy aho mantsy anao hoe aza misotro toaka intsony ary ianao raha izany. Hanota fady ramatoa ty. Hanota fady ahoana e? Manota fadiko. Za aza saika andeha hisaotra an-dRasazy izay sady saika afo dia mba hitsindrona kelikely amin-dRasoa ambony indray amin'izao. Eh eh! Tsy manaiky an'izany kosa rangahy ty a! Fa ahoana e? Sady tsy mahazo misotro intsony ianao sady aza miteniteny amin'olona an'izany. Sady efa nampanantena an-dRazazy koa fa raha vita soa ka teraka soamatsara dia omentsika fanomezana izy. Tsy tiako ianao hipetsipetsy nenena aminy eny amin'izany. Eny ary raha izay e. Matokisa ianao Razakiline vadiko fa tsy hataoko daholo izay zavatra mifanohitra amin'ny sitraponao e. Mba izay ahay rangahy ty. Fa izao raha izao an. Ohatran'ny te hihinana vatomanga aho an. Izany hoe gisa tony e. Ohatra misalebolebo be ohatran'ny te hihinana an'izany aho mantsy. Ho mariky ny hafaliam-poko izao dia tsy manahy fa amin'ny loko gisa ianao izao dia izao dia izao ihany e! Hay e! Ie, ie. Ndao ianao matoritory etsy am-pandriana etsy miandry ny vatomanga gisanao sy ny rony mangetsaketsaky ny menaka fa tsy ela izay dia avy aminao io e! Hay e! Gisa misy amintsika ato. Io ve moa raha tsy hoe tadiavina aiza intsony e a! Amin'ny loko gisalahy ianao vadiko a! Zany a! Tompo zany hafaliako Faly be aho eh. Fa inona daholo ary izany tabataba sy hafalianareo mivady ato izany e? Ay. Ohatran'ny sambasamba-dramba nisy fitiavana sy resaka ohatran'izany tato a! Ah, azafady aloha ianao anaka andanako fa manga ny reninareo a! Mangana vatomangana gisa dia anontanio azy eo ny antony fa mainka dadanareo. Fa misy inona izany ry Neny a? Sa angaha efa niverina tany amin-dRasazy ianao? Ianao kosa ry Neny ohatry ny mitady olana tokoa ka! Aza miteny mafy ianao sao mihaino eny am-baravaranao ambadika iny rangahy iny ka henony eto ny resaka. Tena sahy loatra ianao ka. Aza hitako moa ka mbola vavy ihany ao anatin'io kibonao io ko dia ho loza tsy roa aman-tany ny hahazo anao ao amin'ny dada. Aza maniry loza ry zaza ity a! Hanao izay hampalaiko homana amin'ity kisa matavy be eto ndry a! Matavy tsara! Asa izao izay ataon-dRasazy raha hitantaranao an'izany izy. Asa tokoa kiko! Tsy asako saina aloha izay mety ho olana afaka volana maromaro any akia! Tsy raharahako. Fa aleo hianoka fitiavana misimisy soa amin'ity tokantrano ity aho mandra-pahaterako retsy a! Dia aza gaga ndry fa ataoko misy fiovana dadanareo mandra-pahateraka. Ny hafaran'izay any tsy asako saina intsony fa ny androany aloha izao no iainako azon-dry. Marina izany ry Neny a! Ah, sao dia andeha hiantso sy hanao douche aloha ianao vadiko fa efa nanomanako rano mafana ao ange e. Oadray! Nanomboka oviana koa izany ianao raha izao no mba manomana rano handroko sy sasako a? Mahagaga! Sy aza be fanontaniana moa ianao e! Ndao andro e! Sady ndao hosorako sy kosehiko mba hanala tsara ny havizananao. Mangina ianao e! Ianao moa efa teneniko hoe aza manao raharaha intsony fa vitanay sy ireo ankizy ireo io e! Nefa ianao dia mbola nisesika ihany. Ataonao fa akory moa ny hahazo ahy raha sanatria manao akory ianao? Mbola tsy nisy fotoana mba nitenenana hoe andro anie Rajean tanatin'izay. Sao dia adinonao fa fanim-piton'ny zanatsika anie ty ato anaty kiboko ity Rajean e! Ohatran'ny tena mba niova mantsy ianao ity an! Tsy aza be resaka ianao ry Malala a! Tsy voatery hoe izay tadiavinao ihany akory no atao. Zavatra angadiko tsara ange ny mampiadam-bady izany e! Hum! Tena zendana anao aho. Andao ary izany ko! Inona ny olana? Sady rehefa miverina ianao an, dia atoroko zavatra tsy ampoizina mihitsy. Farany zavatra tsy tiako raha izao ny zavatra ampitambazina ahako izany an! Tsy mila ampitambatambazina aho. Tsy mahavita mandrimandry izany aho raha tsy hitako sy fantatro daholo izay zavatra teneninao fa tsy ampoiziko izao. Eh! Mba tsy mahandry tantana koa izany ilay ramatoa ity. Inona ho azy izany Rajean a! Tsy mahavita tokoa anie aho raha tsy asehonao hoe inona izany zavatra izany e! Ianao kosa ity tsy misy hanaovana surprise ka. Ah, an ka. Sava ao anaty gony an'efitra amin'ny fandrian'ny ankizy ao ary e! Ao anjoron-trano ao ilay izy. Aza adalainao mihitsy aho Rajean a, amin'ity kibobeako ity a! Ndana alaivo fa za tsy mahavita. Ah, hay tokoa moa. Andraso vetivety kary fa alaiko e! Hum. Tena mety hiova tokoa rangahy ity kay ka. Sao dia mba misy antony avy aty amiko tokoa ary ny antony nampisotro toaka sy mampitabataba azy teo ireny. Ary aza hitako re Zanahary ka mbola zazavavy ity entiko ity fa dia loza ny hahazo ahy. Raha izao fiampatàn'ny vadiko azy izao dia tena hoe loza. Tena hitako ny fahadisoam-panantenany raha mbola vavy ihany ity marina mafy. Hum! Tsy te hieritreritra sady tsy te hahita no tsy te hahafantatra. Eh eh, ty le zavatra ry vadiko a! Ataoko eo anilanao eto dia anjaranao ny mba misavasava azy sy mijerijery azy eo e! Oh Rason a! Hein? Entana inona daholo ity mameno ny gony entinao ity? Raha ohatra ka zavatra tsy misy dikany entinao an-dalàna fotsiny ireto dia matiko eto ianao ary tena vonoiko eto ianao a! Savao aloha fa aza maika ny hamono ahy ianao e! Ao ary e! Handray kaiky eo! Inona daholo ireto Rajean a! Akanjo natokana ho an'ny bevoka. Amin'izay fantatrao tsara mihitsy ny loko tiako a! Hum! Avia aloha ny vadiko omeko ba kely aloha e! Avia aty! Hum! Hum! Ny vadiko ve moa dia tsy mandeha lany mba madiditra kely ihany indraindray e! Tena andeha aloha ianao mivoaka any Rajean ka. Tsy te hahita anao mihitsy aho. Marary aho. Kay, marary. Hay, manindrona izany an. Oh Rajean a! Hein? Ndehana aloha mody dia aza mandehandeha aty mihitsy aloha raha tsy izany mampiantso anao aho. Aza atao an'izany ary Jacqueline vadiko a! Avelao mba hiatrika ny fiterahanao. Hay, tsia hoa e! Miala teo ianao fa marary, ndana mody any hoa! Aza dia atao an'io akia Jacqueline, marina mafy a! Manindrona be. Hay, ao ary fa hody aho e! Hay. Dia aza adino izay mampiantso ahy rehefa teraka ianao an! Hay, ndehana hoa ianao, mandreraka ahy efa marary, ny olona efa mivaibaitra marary mihitsy, mandehana, hay, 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 hay. Marary. Aza dia ataonao amin'io kosa re dada ry neny fa manoatra ny dia mipitrapitra mampalelo kely ery iny izy e. Jereo anie ny fomba sy ny endriny nody any fa feno fanahiana be izany. Marina kosa izany e, tsy tokony nataonao an'ireny kosa izy e. Ka marary loatra Rasazy a. Manindrona. Hadalana ihany neny nahatonga izao kay. Sady fantatro anie ry neny fa tsy dia izay loatra ny nandroanao an'i dada e! Kopy koa e! Mahatsikaiky ahy mihitsy nareo reto ka! Enga fotsiny anie ka tena mba ho toy izay irariana fa sady tsy te hahita no tsy te ho tompon'andraikitra hoe mpiray tsikombakomba aminao. Marary izany Rasasy mila tsy ho zakako intsony a! Jereo kely aloha fa tena manikitra loatra izany Rasasy a! Arahabaina vita soa madama a! Ity amin'izay ny zaza, efa avy nampiakanjoana izy. Tena ngeza izany ra zaza a! Aiza ka dimy kilao sy 600 grama be izao? Misaotra indrindra Rasazy a! Ka ahoana izy eo? Izy sa tsy izy e? Fa izy sa tsy izy ahoana koa ry Neny a? Moa tsy izy daholo izay tonga eo? Dia mbola tahaka ny teo ireny ihany re Raneny fa dia omeko anao ny mahereza sy ny miomàna ny amin'ny ataon'ny dadanao a! Ndry kosa e! Tsy tokony dia hanome teny mahery ny reninao ohatran'izany kosa ianao e! Maty aho vadiko soa. Mbola vavy ihany. Mahereza madama a! Sady tokony ho faly anie ianao fa nomen'Andriamanitra dimy sy fara e! Isaory azy re izay omeny eo e! Tsy aminao tokoa ny terako Rasazy a! Amin'ny fomba akory sy ahoana tsara moa no ilazako sy ampahafantarako ny vadiko fa Mbola vavy ihany ity zaza teraka ity. Zay hono ianao ry neniko, raharaha nitedavina ny anao ty. Za aloha dia tsy te ho ataon'i dada hoe niray tsikombakomba taminao an! Tadidiko tsara mantsy ny hafaliany namono gisa lahy tamin'le nandainganao iny hoe bevoka zazalahy voalohany iny. Very aho Rasazy a! Ho maty ny vadiko. Akory ny ataon-dRamalala hoe mino vavy toy izany amin'ity Rasazy? Inona no ataoko Rasazy a? Tsy hitako re izay atao ry izy mianaka. Marina e. Ny azoko ambara angambany aho dia hafepena azy ihany mandra-pahatonga anareo any aminareo. Tsy tiako mantsy raha eto amin'ny CSB no hiadianareo. Tena miala tsiny aho madama a! Tsy hoe mandà tsy hanampy anao aho saingy sendra ny sanga mahery tsy azoko idirana intsony ity e! Ela ny ela ity fa tena tanteraka ny faniriako Jacqueline a! Tena tera-dahy ihany ity tsika. Zay ka saika ho somainao tany amin'ny fisa tany ny zanako lahy. Dia izay maharitra marina ny vadin'Andriana ka. Rangahy ity koa sahala amin'ny olona sampona izany. Sahala amin'ny adalana. Aiza ko efa roa volana mbola tsy hainy foana hoe tsy lany zanany. Soa ihany aloha fa mba mihaino ihany izaho sambany rehefa manolo sy mampandro ny zaza e. Saingy hatramin'ny oviana izany no hanafenako an'izao zavatra izao? Hatramin'ny oviana? Ohatran'ny dia variana ange ianao izany madamako e! Ny sakafo tsy hay na fanaovana milalao sotro fotsiny. Ho an'ny sakafo fa tena tsy mora ange izao mampinono zazalahy izao e! Aza ataonao ambanin-javatra ny nonon'ity boay kely an'i dada ity fa tiako raha mba lehilahy avy ranjanana sy ampy sakafo soa ny ahy ilay tokako eo. Ao fa rehefa feno telo volana mifana any ianao ka mivoaka mifana dia ifampidinihintsika sady momba ny famorana an'ilay kely ity. Ary dia ataoko makotrokotroka tokoa moa izany. Sady amin'izay rehefa mivoaka ianao tonga dia mandeha amin'ny rasazy manao visa tsika. Sady ataoko efa mba faly ianao izao fa nanova ny fiainantsika tato ilay kely ity. Mba efa tsy nisotro toaka sy tsy nifoka sigara mahery intsony aho hatramin'ny ianao nitoerana anaka an'ity boay kely ity iny. Avy indray ianao izay a! Lava resaka fotsiny mampalaikomana io. Maninona indray? Sady avelao any izany resaka izany ka! Dia alaivo any ireto fa za tsy te hihinana intsony ka! Oay o! Fa naninona kay ny vadiko? Ka tsy te hihinana ko! Ao fa any an-dasiko indray ary ianao raha leo tonon-kena e! Moa ny akoho mihitsy no efa tsy azoazonao intsony e! Teneno izay tianao fa ataoko tokoa ange izany e! Sambany a! Sambany ô! Oay! Mba alaivo any akia ireto vilia ireto fa voky aho azafady a! Nahoana kay vadiko no tsy mahasakafo tampoka e? Inona no mahazo anao? Tsy mahinana aho e! Sao tokony mety any amin'ny CSB ary ianao ty? Jereo ange fa dia tena tsy nisakafo ange ianao hatramin'izay nifanandro izay e! Marina mafy raha mba misy fiovana fa dia iny hainao te amin'ny niteraka iny no hainao mandrak'androany. Fa nahoana tokoa moa izany neny ity no tsy nahatelin-kanina e? An? Hohaniko ireo dia zaraiko amin'ny ankizy raha tsy hihinana intsony ianao an! Sady izahay mbola noana ka! Dia faly tsara nareo hihinana ny sakafon-dreninareo? Aiza ka ko efa ho 20 izao no novonoina tamin'izay, efa ho roa volana izay dia ee. Jereo ange ity ianao e! Tena diso be resaka loatra ianao rangahy ity a! Eto aty ny zanako dia ampinonoako aloha fa noana izy io. Na ny hampanginana eo avy aza tsy hainao fa ny vavanao fotsiny no be sokasoka maimbo tsy mampite hihaino eo. Tete, dia mandehana aloha mivoaka any aloha fa za hatory kely. Mitabataba fotsiny mandreraka be eo. Fa ianao ity izany naninona e? An? Ohatran'ny olona manaizana miady amiko tahaka an'izao. Sa efa bevoka sady indray? Vonoiko ela rangahy ty a! Ary fa bevoka raha manorisory anao e! Ty ny zanakao an! Bisous letsy Solomon a! Tena ho lazaiko an-dRazao ihany ny marina ka. Tsy te hitebiteby lava manafina an'ity zaza ity fa hirotsaka izay mihetsika. Sady jereo anie fa hay efa nikaka sahady koa ity zaza ity. Sipa kely mety be tay ka. Mahasosotra mihitsy. Aleo soloina haingana aloha sao miditra tampoka eo ilay rangahy tsy manjary io. Fa inona mampikiropadrobaka anao ry vady malalako a! Ao fa hivoaka fa nangala an'ity gebagebako ity fotsiny aho aloha e! Hadinoko tato nefa za andeha ho any an-tsaha. Audrey! Audrey! Hay! Ohatrany, ohatrany tsy manonofy aho. Ohatrany vehivavy ity zaza soloinao lampy ity. Vehivavy ve Solomon? Ah, ie. Hitanao moa izy zaiko. Fantatrao izy izao. Fantatrao izao ny marina Rajean. Ka ahoana? Vehivavy Solomon anao fa tsy mitera-dazana ianao e! Ah kosa ry Jacqueline a! Ny fananao latsa zany tanatin'ny roa volana karakidina a! Tanatin'ny sivy volana naha-bevoka anao a! Tanatin'ny herintaona aza zany dia niaina ny lainga tsy manjarinao sy ny fitaka be vava. Tsy fidina ho anah ange izany rangahy ty. Inona koa? Sady tsy sitrapoko ny te hamitaka anao fa noteren'ny zava-misy aho. Izay no nahatonga namitaka anao. Mba te hiadana am-panambadiana tahaka ny vehivavy rehetra ary aho Jean a! Tena nivitahanao loatra aho Razakrina, marina e! Tena nandainganao mahery vaika mihitsy aho. Tena vehivavy tsy manjary ianao ty. Matiko ianao androany fa tsy hamelako mora izao a! Oh rangahy ty a! Kay! Dia sahanao ny hikasi-tanana vehivavy malemy mbola mifanety eo am-pandriana ity? Tsy maintsy valiako ianao fa narary ahy loatra izay ka. Tsy hamelako mora raha vavako mandeha rà noho ny nataonao izao a! Mikasi-tanana ahy ianao a! Fa inona re ty azonareo ty ry dada sy neny a! Io ny raindry e! Jereo moa ny zaza fa voaterinareo mivady ato! Ao misaraha teo nareo! Sady ianao ve dada dia tsy menatra hiady sy hamono vehivavy malemy ampifanana io a! Andraso aloha, andraso aloha. Andraso aloha hivoaka fa tsy ho zakanareo. Tena mifona Rajean, tena mifona fa anaty sitrapoko namitapitaka anao. Lazako any ambany tsirihitra zazalahy tahaka anao saingy tsy ny sitrapoko moa no tanteraka fa ny an'Andriamanitra. Vao mitady mamatotra ny sambany io dia avelao hiaraka amin'ny zaza ambadika any e. Tsy manao kondrikondrika izao saina ratsiko izao io zaza io fa vao fatorana izao. Sady raha tena lehilahy ianao ry dada dia vao tato ah. Tsisy miala izany eo! Nga tsy fantatro dolo ny fikafikanareo mianaka nitakoretsika tato isan'andro an! Kay izao ny tao ambadika! Efa voalazako aloha teo re ny marina Razan fa aza dia manao an'io ianao a! Mifona re! Aoka re za re niharan'ny sazinao sy ny tsy hafalianao fa aleo ny zanako hiangaviako aminao havotsory sambany Tsisy miala zany eo a! Tsisy miala eo! Raha tsy tadidiko moa ny resaka hoe fisafisa iny an! Aiza ka hoe efa ampirisihim mpampianatra anao an'izany amin'ny tena mbola kely io. Zoako izany rangahy ty a! Tsy voasakanao amin'izany aho. Vao miala eto aho izao dia ho any amin-dRasazy mihitsy aho hanao fisa. Ny vavan'ity ratsy ity sy ny fanimpazimana ahy. Tena mahazo amiko voalohany eto androany. Ah, tena androany. Dada! Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo! Vonjeo fa vonoina zao sady ahorana ato izay mianaka. Vonjeo e! Ah, io ny trano sefo a, io. Tena misaotra Rasazy a! Tsy ho valinay famonjenao anay. Mihitsy. Tsy misy isaorana ry izy mianaka a. Ny tokony nataoko ihany no nataoko. Fa inona izany nahafantaranao hoe misy olana ato aminay Rasazy? Efa nilazako ilay zandrinareo vavy iray anie raha vao misy mifamaly eo aminareo an, dia mihazakazaha haingana mampandre ahy. Tena saika maty tsika mianaka. Tena nivadika be mihitsy raha zao no tena marina e. Sady tena fahadisoan'i Neny kosa aloha ny nanao hevi-taingina nametsifetsy an'i Dada iny e. Na za ve no teo amin'ny toerany tsy ho sosotra koa? Ka mba te hanapahana fahasambarana anivon'ny tokantrano akia za. Kay dia mba nataony tokoa saingy saika ratsy fiafarana iny sangy ratsy ko iny tamin'iny e! Ka dia oviana rony izany no atao ny famorana an'i Kala Salomon? Aza dia mahalatsaka re ianao Rasazy a! Angamba dia tena ho saron-dahy angamba io zanako io raha izao no mitohy a! Izay mahasoa ataon'Andriamanitra e! Ikala Solomon dia penin'ny penina landranomainty na i R. Jasmin Darmon.